mpankafy rehetra ny hira gasy moa ny tenako a. Ny alalan'ny olona ny tena moa dia ho mpandraharaha ny hira gasy a, izay efa fantatry ny maro. Ary rehefa mandeha ny hira gasy dia hoe ao Dadafara. Dia tsy zoviana aminao mpijery na mpihaino izany a. Fa Dadafara no miresaka aminao. Nirinay raha nanokatra ofisialy ity kianja eto Mahamasina ity izahay dia hoentinay hisondrotra avo izany toerana izany mba hisian'le kolontsaina malagasy nentim-paharazana izay mbola manaja soatoavina malagasy, fahendrena malagasy dia ny hira gasy izany. Tianay mba hisondrotra avo ary tohananao mpihaino, ho tohananao mpijery, Ho tohananao izay mpankafy rehetra, eny na dia tsy mpankafy aiza ianao an, ity kolontsaina malagasy ity an, dia manasa antsika rehetra satria raha rehefa nojerena izay fomba izay nahitana ny hira gasy teto Madagasikara dia mbola tany an-tsisitsisiny tany, ka eto izany dia eto amin'ny centre eto an-drenivohitra no tena misy an'ity kianja ity ary inoanay Inoanay an fa hitondra avo, hitondra avo izany kolontsaina malagasy izany ary misaotra eto dia isaoranay manokana ireo mpanohana rehetra indrindra ny radio Free FM izay nanampy betsaka an'izao fanokafana ofisialy izao dia misaotra anareo tompoko ho ela miaina ho ela velona ianareo ary hanondrotra avo hisondrotra avo amin'ny toerana izay misy anareo anie ianareo koa dia faly sy mankasitraka indrindra tompoko misaotra tompokolahy misaotra tompokovavy. Dia misaotra anareo izay tarika Rasoalalao sy Dadalora e!